Nanao fanambarana ny Minisiteran'ny Asa vaventy androany fa efa azo izorana ny lalam-pirenena fahefatra raha toa ka tapaka ny famoivoizana noho ny fiakaran'ny rano nateraky ny fandalovan'ny rivodoza Cheneso. Afaka miverina miasa noho izany ireo zotra mpitatitra mampitohy an'Antananarivo sy Mahajanga. Mbola mitohy kosa anefa ny asa fanamboarana eo amin'ny teboka kilometrika 378 sy ny teboka kilometrika 434 izay misy fahasimbana. Koa manentana ny mpampiasa lalana ny minisitera mba hanaraka ny toromarika sy ny fandaminana misy eny an-toerana. Hifanolo-tanana amin'ny fanampiana ireo mpiandriaka sy mpanjono an-dranomasina ny minisitera misahana ny jono sy ny foibe famantarana ny toetr'andro. Tontosa androany ny fanaovan-tsonia mamaritra izay fiara-miasa izay eo amin'ny roa tonta. Tafiditra ao anatin'izany ny fametrahana ny takelaka antsoina hoe panneau agrométéorologique eny amin'ny tanànan'ireo mpanjono manerana ny Nosy. Tokony hitonga vokatra ho an'ireo mpanjono eny an-toerana ny asan'ny foibe famantarana ny toetr'andro noho ireo takelaka ireo satria dia amin'ny alalan'ny loko no ahafahana milaza amin'izy ireo raha afaka miandriaka na tsia. Takelaka miisa 1500 no kasaina hapetraka manerana an'i Madagasikara amin'ity taona ity. Nanainga omaly, faha 26 ny volana Joary tao Fenoarivo Atsinanana ny fanampiana nomen'ny Unicef ho an'ny tanànan'i Maroantsetra. Nizotra nankany Toamasina ireo fanampiana ireo ary naondrana tamin'ny sambo ho an'i Maroantsetra androany. Fanampiana ireo sekoly traboina sy ho an'ny rano fidiovana ary fahadiovana ireto fanomezana ireto. Ao ny bidon, ny savony, ranom-panafody fanadiovan'ny rano, ny moto pompe sy ny sisa maro isan-karazany. Isan'ireo faritra izay nitoetra takaitra tokoa vokatry ny fandalovan'ny rivodoza moa i Maroantsetra. Eo amin'izay toetr'andro izay ihany dia tsy mitoetra teo akaikin'i Morondava intsony ilay rivodoza Tsena izao fa efa manohy ny diany mianantsimo. Raha ny vaovao azo teo anivon'ny foibe famantarana ny toetr'andro tamin'ny 3 ora tolakandro teo dia tany amin'ny 245 kilometatra avaratra andrefan'ny tanànan'i Toliara ny sy ny foiben'ity rivodoza ity. Mahatratra 90 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy, arahina tafiotra manodidina ny 125 kilometatra isan'ora manakaiky ny foibeny. Nikisaka mianatsimo somary atsimo andrefana ny diany amin'ny hafainganam-pandeha 17 kilometatra isan'ora.